mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falamiraba antsika revako malala tratra ity talata fahaefatra ny volana oktobra ity. Ny mofinaina voalahatra ho antsika anio dia ny marika toko fahafito. Marika toko fahafito ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahatelo ambin'ny folo. Aminaran'i Jesoa. Ary miangona teo aminy ny fariseo sy ny mpanoradalàna sasany izay avy tany Jerosalema ka nahita ny mpianatra sasany fa nihinan-kanina tamin'ny tanana tsy madio, zany hoe tsy voasasa. Fa ny fariseo sy ny jiosy rehetra tsy mba mihinana raha tsy efa manasa tsara ny tanany, satria mitana ny fampianarana voatolotry ny razana izy. Ary raha avy any an-tsena dia tsy mihinana izy raha tsy misasa aloha. Ary misy fomba maro koa izay noraisiny ho tanana dia ny manasa ny kapoaka sy famarana mba amin'izay fanaka varahina. Dia nanontany azy ny fariseo sy ny mpanoradalàna hoe, nahoana ny mpianatra ao no tsy manaraka ny fampianarana voatolotry ny razana fa mihinan-kanina amin'ny tanana tsy misasa izy? Fa Jesoa nanao taminy hoe, marina namina ny Isaia anareo mpiatsara velatsy, araka ny voasoratra hoe, ity firenena ity manajay amin'ny molony fa ny foniny kosa lavitra. Koa foana ny ivavahan'ireo amiko raha mampianatra ny didin'olombelona ho fampianarana izy. Mahavoy ny didin'Andriamanitra ianareo ka mitana ny fanaon'ny olona. Ary hoy koa izy taminy, hay, tsara ny nahafozonareo ny didin'Andriamanitra mba hitandremanareo ny fampianarana voatolotra anareo. Fa hoy misesy, manaja ny rainao sy ny reninao, ary koa izay miteny ratsy ny rainy sy ny reniny dia atao maty tokoa. Fa hoy kosa ianareo, raha misy olona milaza amin'ny rainy na amin'ny reniny hoe efa korbanina, zany hoe fanatitra ho an'Andriamanitra, izy rehetra tokony ahazoana soa avy amiko, dia tsy avelanareo hanao na inona ho an'ny rainy sy ny reniny intsony izy. Ka defoanareo ny tenin'Andriamanitra amin'ny fampianarana voatolotra anareo, izay nasainareo ho tandremana, ary zavatra maro mifanatahaka amin'izany koa no ataonareo. Ray Masilo, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Mahafoy ny didin'Andriamanitra ianareo ka mitana ny fanaon'ny olona. Mahafoy ny didin'Andriamanitra ianareo ka mitana ny fanaon'ny olona. Rehavako Jesoa zay resahiny mariketo ny fomba fijeriny ny fiainam-panahiny finoana jiosy na ilay spiritualité juive, lay fiainam-panahy, lay fiangonana mihitsy zany, lay fiangonana jiosy. Jesoa manazava fa miala amin'ny didin'Andriamanitra, le fiainam-panahy lay fiangonana jiosy, ilay jiosy, ary miazona ny didin'olombelona na ny fampianaran'olombelona. Fa inona moa ny fanahiny lay tena fivavahana tokoa zay nialany reto jiosy reto. Teo amin'ny ataontsika hoe ivon'ny fampianarana jiosy, raha kely indrindra dia zavatra efatra. Zavatra efatra no ivon'ny ataontsika hoe fiainam-panahin'ny jiosy. Ny vavahana jiosy zany. Voalohany indrindra dia ny Torah na ny lalàna. Ny lalàna izay tsy inona tokoa fa milaza ny fifandraisan'ny olona amin'Andriamanitra, ny toe-panahy izay tokony ho ananan'ny olona eo amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra, amin'ny Torah, ny lalàna zany. Nomboka any am-bokin'ny Genesisy ka mandrapaha tonga aty amin'ny bokin'ny tonga aty amin'ny bokin'ny Deutéronomie. Ndraindray moa dia zay hoe Pentateuque, fa ndraindray misy manao Exateuque tonga aty amin'ny bokin'ny Josoa. Dia ireo no atao hoe lalàna, ny Pentateuque. Dia ao ny mpaminany, ao ny soratra. Zany hoe ny lalàna zany sy ireo fampianaram-paminany, ary ireo tantara maro samihafa momba ny mpitondra, momba ny fiainan'ny firenena, akana toetra, ireny no ivon'ny andro voalohan'ny fivavahana jiosy. Fa ny faharoa dia ny tempoly.
Ny tempoly a dia tena zava-dehibe mihitsy ny toeran'ny tempoly. Antsoina hoe manatona an'Andriamanitra ny jiosy, antsoina hoe mpivavaka ny jiosy rehefa mamonjy ny tempoly izy. Tsy misy jiosy afaka miteny hoe za mpivavaka raha tsy miakatra any amin'ny tempoly izy. Ary ny fiainam-panahiny kosa dia manaraka ny didin'Andriamanitra zay lazainao amin'ny Tora. Fa ny andro fahatelo lehibe zay manamarika ny vavahana jiosy a de ny fanaovana ny sorona. Ny fanaovana ny sorona. Lay fakasitranan'Andriamanitra zany io, lay fifonana io, lay fanomezana io, lay ataontsika hoe lay fanaovana ny asan'Andriamanitra mampino jiosy azy de manao sorona avokoa. Zay ny fahatelo. Fa ny fahaefatra lehibe zay manamarika koa ny fivavahana jiosy a dia lay fombafomba madinidinika eny andavanandro eny. Tak'izay resahana ito amin'ny 10 Marka 7:7 fombafomba andavanandro izay hita ny fomba fitafy, ny fomba fidiovana, ny fomba maro samihafa momba marary sy ny sisa rehetra. Reo efatra reo dia manamarika mihitsy a ny fivavahana jiosy. Ary no azon'ny fatratra ireo zavatra efatra reo any ny jiosy izay mitoetra tsara ny finoana de tsy maintsy ao an-tsainy mandrakariva ny lalàna. Ndraindray dia soratana ao anaty boaty, ao anaty efajoro kely na boaty kely de atao eny amin'ny andrina, iny le natao hoe filakitera, na koa ndraindray soratana amin'ny tanana mihitsy dia zay le hoe lalàna. Faharoa ny tempoly, ny fahatelo ny ireo ataontsika hoe ny sorona maro isan-karazany, fanolorana ary faefatra dia ilay fombafomba andavanandro. Fa inona moa ny tena fanahin'ireo? Inona ny tena hevitr'ireo rehetra ireo? Ny hevitr'ireo rehetra ireo de ny voalohany indrindra de izao, lay Andriamanitra topoina de izao Andriamanitra mitaky toetra, mitaky fahamasinana, ka ny fomba fanomporan'Andriamanitra de amin'ny alalan'ny fanajana ny sitrapony. De nampahafantariny sitrapony, zay ny dikany hoe lalàna. Nomen'Andriamanitra ny lalàna ny olona ahafantarana fa ity ny antsoiny hoe fiainana, ity ny antsoiny hoe fiadanana de nomen'Andriamanitra lalàna izy. Faharoa ny dikany hoe tempoly de izao, ny heviny de izao, Andriamanitra eo fovoan'ny olona. Andriamanitra dia lay tempoly de maneho ny maha eo fovoan'ny firenena n'Andriamanitra, famantarana hita maso ny fanatrehan'Andriamanitra, famantarana hita maso fa Andriamanitra de tsy lavitra be any an-danitra akory fa eo afovoan'ny olona, manatrika ny olona, mahita ny firenena, mahita ny fiangonana. Zay ny dikan'ny tempoly. Fa ny fahatelo de zao ny dikan'ilay kosa ireo fomba maro samihafa ny sorona de milaza fahafoizana, ny fanatitra de milaza fahafoizana sy fanolorana ho an'Andriamanitra, milaza fakasitrahana an'Andriamanitra. Zay ny sorona amin'ny ankapobeny. Milaza famitrapy havanana an'Andriamanitra ka mahatonga fahafoizana ho an'Andriamanitra. Ary ny fahaefatra de zao ny dikan'ireo fombafomba maro samihafa atao eny andavanandro de milaza hoe etikana moral, hoe ny fiainan'ny mpino de zao aseho amin'ny alalan'ny fitondratena, aseho amin'ny alalan'ny fahamasina-piainana. Izany rehetra no nitranga nefa de zao lasa tonga fomba zay. Lasa tonga fomba izay rehetra zay. Dia nataon'ny zanak'Israely avokoa zany fomba rehetra zany, nataon'ny jiosy zany fomba rehetra zany, ary nataony ho didy aza. Rehefa miteny hoe didy de milaza zavatra tsy ametraha-panontaniana akory hoe inona ny dikany. Rehefa miteny hoe didy de zao zavatra tsy maintsy atao. Rehefa miteny hoe didy de zao tsy maintsy arahana na faly na tsy faly. Ary dia ny tompo eto tamin'ny farisesin'ny mpagnodalana Jesosy ny teny manao hoe afoinareo ny didin'Andriamanitra. Afoinareo zany hoe lay ataonareo ihany lay fomba, ataonareo ihany ny fomba, fa le zavatra tena takin'lay fomba tsy ataonareo akory. Zany hoe lay indrikivelany ataonareo. Mandeha makany amin'ny tempoly ianareo, fa rehefa vitanareo nefa any amin'ny tempoly de izao manompo sampy any ianareo. Mandeha mamonjy tempoly any ianareo, manao fitaovam-pivavahana mitala kotrokotroka sy mihezinezina,
mamory vahoaka fa izao ny ataonareo ihany ny ataonareo, tsy miova, tsy manako na inona aminareo akory ny fanatrehiny alay tempoly. Fantatrareo ihany ny didin'Andriamanitra, hainareo nitsenjery ny didin'Andriamanitra, fa izao tsy arahanareo ny didin'Andriamanitra, ataonareo amin'ny endrika ivelany fotsiny. Fantatrareo ihany ny hoe tokony hanao sorona, fa izao rehefa manao sorona nareo dia arak'izay to amin'ny bokin'ny Malakimpaminany dia ny ondry kilemana ataonareo, manakilemana ataonareo, ny osa ataonareo endrika ivelany fotsiny. Zany hoe tsy tena ao anatinareo akory lay tena fahafoizana, fa satria matahotra andika lay didy amin'ny endrika ivelany fotsiny nareo dia ataonareo lay izy. Ataonareo ihany ny fomba hoe manasa ny vilia, manasa tanana, manala ny loto, ny impureté isan-karazany amin'ny fetretanareo azy, fa nefa zao ho Jesoety raha dikany teny de zao tsy afaka reo akory lay lotony, lay tena lotony fanahy, fa izao ataonareo fotsiny ihany lay endrika ivelany. Zany hoe lay didin'Andriamanitra raha jerena mendrika ivelany de toy ny arahany fariseo, toy ny mazoto manaraka didin'Andriamanitra sy ny fomba mpivavahana izy, fa izao ny fony lavitra an'Andriamanitra io tenen'ny Isaia mpaminany io. Zany hoe topoiny tamin'ny alalan'ny fomba fotsiny Andriamanitra, de asehon'ny tompo zany eto manao hoe diso nareo, me tsara velatsia nareo, me tsara velatsia, satria manompo an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fomba, amin'ny alalana ataontsika hoe rite na rituel, amin'ny alalan'izay no heverin'ny olona, heverin'ny jiosy fa hanompoana an'Andriamanitra. Hoe Andriamanitra tompona amin'ny endrika ivelany, de Andriamanitra hoe tsy zany ange no fanarahako taminareo hoe topoinareo amin'ny endrika ivelany, topoina amina zavatra mitalakotrokotroka, topoina amina zavatra mety ho endrika ivelany, fa tsy zay ny tadiavin'Andriamanitra. Fa ny tadiavin'Andriamanitra de izao ny fanompoana azy amin'ny fo, tenen'ny Davida hoe torotoro aza sy mangorakoraka. Ary dia eo le teneniny hoe tazoninareo ny didin'olombelona, ny fampianaran'olombelona. Fampianaran'olombelona de zao ilay fombafomba maro samihafa manazava ilay sitrapon'Andriamanitra. Sitrapon'Andriamanitra mazava tsara, ohatra miteny manao hoe aza mamono olona. De rehefa azavain'ny fariseo amin'ny fomban'iny dia lasa very any anatin'ilay teolojia ny fariseo isan-karazany ihany lay teny hoe aza mamono olona, fa lasa zavatra hafa mihitsy. Lasa tsy maninona ny atao hoe mamono olona de zao mandatsakain'olona ihany. Fa ho Jesosy manao izy milaza aminareo fa zay ihany tsy hoe mamono olona. Rehefa mankahala olona ianao, rehefa latsaka ao anatin'ny fahakalana ianao, rehefa manao ny raha lanao hoe foky ianao, tsisy ilananao, de am'izay fotoan'izay mitovy amin'ny mamono olona ihany ianao. Zany hoe lay fivavahana jiosy zany de latsaka tao anatin'ny fombafomban'olombelona sy fampianaran'olombelona fotsiny. Ary io no tenen'ny tompo tamin'ny fampianarany Isaia mpaminany. Amin'io zay toko hitatsika io, Isaia toko 7:20 manao hoe lasa fivavahan-saina fotsiny ny fivavahanao. Lasa fivavahan-saina fotsiny ny fivavahanareo ny tompo ao amin'ny Isaia mpaminany. Lasa fivavahan'olona be kajikajy, fivavahana etan'ny saina fa tsy etan'ny fosin'ny fitiavana, tsy etan'ny finoana fa etan'ny tahotra an'Andriamanitra hoe matahotra ny obedy, matahotra ny voakapoka, tsy zay fotsiny, tsy zay ny antony hivavahana nge. Itsika mivavaka, tsy hoe mivavaka no mitahotra an'Andriamanitra hoe matahotra ny obedy, fa tsika mivavaka mitahotra ho fanajana, matahotra ny andoto ny voninahitr'Andriamanitra, mivavaka tsika no ny fahatsapatsika, ny fitiavana an'Andriamanitra. Izay nefa ny tsy tao amin'ny jiosy de ny tenen'ny tompo eto. Rehavako malala misy zavatra roa zany tian'ny tompo takatritsika ary ampahelezana antsika de zao. Rehefa itsika mpanompon'Andriamanitra, itsika fiangonana, rehefa natsoin'ny tompo ka tonga ampino isika, dia aoka ny fotsika no tempolin'Andriamanitra. Ny fotsika no ho tempolin'Andriamanitra. Ary zay no nahatonga ny tompo raha jerena amin'ny lafiny ara-panatsotra fotsiny zao hoe naninona moa no navelan'ny tompo rava ny tempolo tao Jerosalema aty amin'ny taona 70. De hoy Paoly manao hoe satria navelan'ny tompo rava ny tempoly, fa izao aza malahelo amin'ny faharavan'ny tempoly, fa ianao ny tempolin'Andriamanitra, ny foninao ny tempolin'Andriamanitra. Ary aza mietreritra manao hoe
tsy afaka manao sorona tsony satria tsisy tempoly de zao aza manandro zany Romanina toko faharoa folo fa izao ny tenanao no fanolora tenanao natao hoe sorona tsy voatery hitady sorona izy tsony tahaka izay nataony ry Abrahama na tahaka izany tsony ianao fa ny fanolora tenanao natao hoe sorona Romanina toko faharoa folo mangataka anareo zay raha mba atolotrareo ny tenanareo ho fanatitra ny tenanao zao natao hoe fanolora tenanao zay natsoina hoe sorona rehefa manolo tena ho an'ny tompo ianao rehefa manaiky ny asa fanompona ianao mideran'Andriamanitra ianao zay ny voalohany antsoina hoe sorona izay nantsoina hoe fahafoizana tsy ny zavatra nao tolotra an'Andriamanitra fa ny tenanao sy zay rehetra mombanao ary io no mahatonga atsika kristianina manao hoe tsy ny ampahafolo-karena ntsony ange ny zava-dehibe fa ny tenako hoe za sy ny fananako manontolo zay no atolotro an'Andriamanitra tsy hanao kajy amin'Andriamanitra araka ny teny Isaia mpaminany topazio am'roapolo manao hoe za hanao kajy aminao Andriamanitra isaky ny alaka misy any manompo anao isaky ny alahady maraina ny am-piangonana de ny lahady riva kosa mba hary efa mba tany kosa tamin'ny herinandro teo efa mba tany am-piangonana tsy makantsony ndray zany tsy afaka ray volana tsy zany ny antsony hoe fanompoana an'Andriamanitra tsy manao kajy ohatry zany fa fanolora tena feno rehefa atson'Andriamanitra ianao na herinandro anao na am-piangonana de any am-piangonana anao zany rehefa tsy atson'Andriamanitra ianao fa atsony ny asanao noho ny fanomponao ny firenena sy ny fanomponany fianakaviana de tsy makany am-piangonana anao zany fa raha tsy makany am-piangonana anao fa any amin'ny fianakaviana tsy midika akory zany hoe asan'ny ratsy asan'ny divoly sanatria ny asa tao andavanandro asa fanompona koa io zay mahatonga atsika mahatonga Paoly miteny iny fanolora tena no fanatitra zany hoe lay manontolonao ny fanolora tenanao ny volanao ny sainao ny fahazavan-tsainao ny fotoananao ny fahatanyranao ny fahalebiaza zany rehetra zany natsoina hoe fanatitra tolotra ao an'Andriamanitra ary raha ohatra koa ianao ka manao fombafomba ivelany hoe ina moa ny fombafomba ivelany hoe manao fitafiana manao ahoana ny fitafiana ahoana ny fisasana ahoana ny fidiovana de hoy Paoly manao hoe tsy zany tsony koa fa zao Jesosy Kristy tompony efa hitafianao Jesosy Kristy tompony fitafiana ho anao ny rany Kristy no efa nanadio anao azany toe tsy an'izany afaka marady tokony ho takatry ny mpino mihitsy de tsika miteny de ny Jiosy miteny manao hoe ka ahoana le lalàna eny ivelany de Paoly manao hoe efa nisoratany tompo ao am-ponao ny lalàna ny fanahy masina mihitsy no mitoetra ao am-ponao ny fanahy masina mihitsy no manoratra ny lalàna ao am-ponao ka tsy ny ivelan'ny tenanao tsony le lalàna fa ao anatinao mihitsy lay lalàna fiainanao mihitsy lay lalàna satria no soratanao am-ponao rehavako malala epistily velona mihitsy ho Paoly rehavako malala kristianina sika mpino efa novidin'ny tompo tamin'ny rany de izao kristianina mahatoky fa efa nakasitrahan'ny tompo ny fiainana ny fanolora teny noho zany de izao irahin'ny tompo andeha hijoro vavolombelon'ny fitiavany sy ny fahamasinany ary tsy amin'ny alalan'ny endriky ivelany ny zava-dehibe fa amin'ny alalan'ny fanolora tena tsy hoe tsy ilaina akory ny endriky ivelany tsy hoe tsy mila liturjia itsika na tsy mila ritoaly mazava ho azy fitaovany reny fitaovana zay mampiorona ny fahamasinana fitaovana zay mahatonga atsika manana fifantoana sy filaminana fa tsy reny akory no mahatonga atsika ho voavonjy fitaovana ihany reny marina fa raha tsy eo reny dia mety miparitaka mety tsy milamina araka ny tokony ho izy fa izao tsy mahasolo mihitsy ny finoatsika sy ny fitiavantsika an'Andriamanitra reny fa ny zava-dehibe de izao ny fahatsapantsika ny fitiavan'Andriamanitra ray matsy ravako malala ny zavatra nitranga tamin'ny vanim-potoana ntsony hoe moyen âge na vanim-potoana tenatenany de zay mihitsy tak'izay nitranga tamin'ity marika toko fafito ity topoin'ny olona amin'ny alalan'ny fombafomba Andriamanitra topoin'ny olona amin'ny alalan'ny endriky ivelany tsy hoe tsy ilaina ny endriky ivelany no tsika teo mazava ho azy fa izao foniny ihany zany tahaka ny olona manolotra cadeau foniny ihany lay cadeau fa na tsara takirinina le cadeau mefa tsisy ninino de tsisy heviny zay mahatonga Jesosy ny teny namerina ny teny Isaia mpaminany hoe foana ny fivavahany zany fireneny zany foana satria ny foniny fotsiny fa tsisy le ao anatiny dia ahitsy ny tompo ary sika rehavako malala amin'ny antsoina hoe fomba fivavahana ahitsy ny tompo fa Andriamanitra zay tompontsika io de eo fovoantsika tompontsika amin'ny fanolora-tena tompontsika amin'ny fofeny fitiavana tompontsika amin'ny fifaliana
topotsika amin'ny fo mahatoko fa mahita sy mandre mahafantatra ny ataotsika izy fa nytoetra faharoa zay asehon'ny tompo amitsika eto de zao ny fahotana dia tsy hoe any ivelan'ny olona akory fa ny fahotana de ao anatin'ny olona raha ny ivelan'ny olona ny fahotana de mora ny mandositra azy raha ny ivelan'ny olona fa ny fahotana nge ao anatin'ny olona ny mahamaiky reto jiosy reto de manasa lay loto satria everiny fa eny ivelan'ny tena ny fahotana de misasa izy de afaka na koa mandositra ny olona izy miataka ny fiarahamonina de afaka na koa mialan'ny toerana maro samihafa izy de mitokatoka-monina de afaka ny fahotana de zao tsy any ivelany akory ny voalohany fa ny fahotana de ao anaty efa ny tenen'ny tompo andininy fa 5 tsy ny zavatra avy eo ivelany izay miditra ao anatin'ny olona ny mahaloto azy fa zay mivoaka avy eo amin'ny olona ny mahaloto azy tsy ny hafa akory ny mandoto anao fa ianao ny mandoto ny hafa ny jiosy de mietrehitra manjakariva manao hoe ny hafa ny mandoto azy ny fiarahamonina manimba azy tsia ianao nefa nanimba ny fiarahamonina ny olombelona nanimba ny tontolo iainana ny olombelona nanimba ny mpiarabelona taminy satria le fahotana niditra tao anatin'ny olona ary efa tao anatin'ny olona ny fahotana de nytaona azy animba ny manodidina azy noho zany raha mandositra ny fahotana ny olona tsy amin'ny alalan'ny fisasana na amin'ny alalan'ny fomba no andosorany azy fa amin'ny alalan'ny fahafatesan'ny kristy tao amin'ny azy fijaliana rery any zay matoka am'paoly ny teny romanina toko fahina manao hoe izay rehetra natao batisa ho an'ny kristy de niara-maty tamin'ny kristy tamin'ny azy fijaliana izy niara-nalevina tamin'ny kristy tamin'ny azy fijaliana izy zay le tenin'ny paoly amin'ny galatiana manao hoe voaombo miaraka amin'ny kristy amin'ny azy fijaliana zany hoe ny fahafatesan'ny tompo no nahatoka ny fahafatesan'lay olona mpanota ka nahatoka ny fahafatesan'ny ota ary rehefa nitsangana tamin'ny maty ny tompo de tonga olom-baovao lay olona de lasa olom-baovao izy ary olom-baovao tsy eo ambany fifehezan'ny ota intsony no zany de zao ny fomba andosirana ny fahotana tsy amin'ny alalan'ny fisasana endrika ivelany na amin'ny alalan'ny fombafomba fa amin'ny alalan'ny fandraisana ny fahafatesan'ny kristy amin'ny alalan'ny fanadiovana ny rany kristy ary io mahatonga am'paoly ny teny hoe rehefa nandray an'i kristy isika de tsy misy miapanga intsony ny olom-boafidin'andriamanitra mariny ao anatrehan'andriamanitra isika ka tsy voatery andeha hitotototo andeha hoe andeha hitady rano any jordanina isasako andeha hitady menaka anosorako ny lohako andeha hitady ery tsy zany tsony fefa no hamarin'ny tompo ianao efa no hamarin'ny tompo tamin'ny rany ary amin'ny finoana no andraisana an'izany fa tsy amin'ny lalana zavatra akory tsy hoe andeha tetenana menaka na andeha tetenana an'izao na andeha atao an'izao tsy amin'ny alalan'izany tsony efa any amin'ny taona arivo taona 2 taona alohan'ny kristy no efa zany fa am'izao andro eny antsika zao efa mazava ny tenin'ny tompo latsaka atao amin'ny azy fijaliana ny raha ny tompo fanadiovana atsika amin'ny alalan'ny inona no raisantsika zany amin'ny alalan'ny finoana atsika tsy ny fahotana tsy eny ivelany andosirana asa zao ny fahotana de ny fahotana ny tompoko de asa any aninona ry izy any ampandrana ve de malalaka zany tsika de ambotately fa tsy aty izy fa many ampandrana sa any anina izy any isotry de milamina koa zany tsika ty analakely fa any sotry any le fahotana na iza le izy asa any bekily izy de milamina tsika ty tanina rivo ny fahotana tsy zavatra ohatry zany andosirana fa ny fahotana ao anatin'ny olona ao ihany torotoroina ao anatin'ny olona ao ihany izy de manjary tonga tanteraka de manjary manimba avako malala izay mivavaka amin'Andriamanitra de mivavaka amin'ny fanasany fahamarinana no zany de zao matoky fa Andriamanitra efa vovoanao ao anatinao ary efa no hamarininy ianao efa no tahiny ianao no hamasininy ianao de matoky mandehana amin'ny sorovavolombelona alaza manaiky ampangain'ilay ratsy hivavaka sika tompo misoranao zahay fa ianao lay Andriamanitra saro-piaro tsy topoina amin'ny fombafomba tsy topoina amina endrika ivelany fa mitaky fanolora-tena feno mitaky fo madio ary ny rano ny zanakao ihany no efa nanadio anay ho afaka amin'ny ota rehetra tompo soranao zay no amin'ny hafatra zay azonay novakina tamin'ny tenin-drazanay manazava aminay fa Andriamanitra fitiavana ianao ka efa naniraka ny zanakao amonjy anay tao am'izay tompo atsiaro fa tempolinao ny fonay ato anatinay ianao ary mahita sy mampahery anay amin'ny fiainanay isan'andro ampianaro zay tompo atsiaro mandrakariva
fa ny fanarahana anao dia fa nolora-tena feno. Ampianary ray atsiary fa efa zanakao, efa nidiovinao tamin'ny rano zanakao. Dia mivavaka aminao zay Tompo, taio ny ankohonanay, taio ny firenenay. Vavaka ho an'izao tontolo zao, zay mandalo fizahantsoetra mikorotana, ao ny firenena zay mandalo tondradrano, vavaka ho an'izy ireny zahay. Ao ny firenena zay mbola misy ady fifamonoana, mivavaka ho azy ireny zahay. Ao ny firenena mbola ao anatin'ny aizina sy ny fanompoan-tsampy, mivavaka ho azy ireny zahay. De taio Tompo ny asa fitohina filazantsara maneran-tany, ampahirizo ny mpifiangonanao, ny mpitory ny filazantsara, hitory fa ao aminao Jesoa ihany ny fiainana. De mametraka ny fiainanay ambany fitahinao zay, ray zanaka fanahy masina. Amen.